Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy nareo mpijery ny mbs amin'izao maraina izao ny fandaharana mafilotra miaraka amin'ny chef Marius no miaraka aminareo amin'ity androany ity indray. Tompoko lahy sy tompoko vavy, sakafontsika androany indray dia ireo mba mangataka hoe ho firy izay io chef Marius nandeha ny émission mbola tsisy ho anay végétarien mihitsy. Tairo ary fa tonga dia omeko végétarien nareo an. Plat-tsika androany dia tacos à l'indienne. Hum. Ho an zareo karana sarotsy e, soketsy e, aketla, aketla atsy e, paisana aty e, ouuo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 u. Ohatran'izay izany le izy. Ny zavatra ataontsika tacos à l'indienne dia manantsika poivron. Tonga dia tetehako aloha ny poivron an, ataoko en dés. Any olona iray no ataontsika a, poivron a, atsasaky ny fahefany, asa ohatrinona angaha zany, na maka ny nalakira zay mba ameo anah ty e, omena anareo zany, de mba maka ameo anah ty e, fa aminao mahavita plat iray ihany. Iny zany ny poivron atsasaky ny fahefany. Tomaty tapany, lasa tonga amin'ny tapany ity. Tomaty atapany, ataoko en en dés daholo an. Fa ny tomaty an atokako eto. Voilà, atokako eto iny an, eo amin'ny coin eo. Voilà. Dia oignon an asasany. Dia ataontsika en dés ihany koa. Hum. Courgette ampahefany, iny ny sasany an, dia ampahefatry ity nalaiko. Hitanareo tsara an, ampahefany an, dia asoriko an. Ilay hodiny matevina iny, le hodiny iny no ilaiko. Dia ataoko en dé ihany koa. Ilaiko dia ataoko miaraka amin'ny poivron. Aubergine ampahefany. Indray an, ataoko ohatr'izao an, alefako miaraka amin'le ao anatin'le le caviar iny alefako daholo an, dia avy eo an ataoko en dés ihany koa. Ampahefany ihany koa dia efa ampy, atsasaka ny fahefany dia ampy. Atsasaka ny fahefany. Mhm. Dia kotomila kely ohatran'ity anankiray ity, mba tsy hiteny hoe le latsaka amin'ny tany ireny tsimponina dia mahavita azy dia mba mangataka hoe mba mio raviny iray ô. Rehefa mandala mpivarotra legioma manko dia misy latsaka amin'ny tany foana ireny. Mafana ny lapoaly, misy lapoaly anankiroa eto. Ny iray ity lapoaly mainty be ity an, izay an, fanaovako anazy mihitsy. Ny iray lapoaly anankiray an, asiako menaka intelony sotro. Tonga dia miaraka alefako an ny oignon sy ny tomaty. Oignon, tomaty an. Mbola tsy mafana tsara ny menaka dia efa alefako an. Oignon sy ny tomate. Verako masamasaka tsara mihitsy an, ny oignon sy tomate an. Dia maka ketchup an, eo amin'ny eran'ny sotrokely, lasa mandry le ketchup an, eran'ny sotrokely eo an. Ataoko miaraka aminy ao. Raha tsisy ketchup aminao an, dia tomaty amin'ny boite atao an, eran'ny sotrokely. Avelako masamasaka tsara ity. Rehefa masamasaka tsara dia alefako ny legioma sasany ambiny, ny poivron sy ny courgette dia ny aubergine sy ny kotomila na ny coriandre voatetitetika. Rehefa izay dia maka sira an, araka izay tianao, dia maka poivre an, tacos à l'indienne an. Dia maka poudre masala. Dia maka curcuma kely. Dia maka curry kely. Poivre dia masala, poudre curcuma dia curry kely, sira dia asiako rano kely an, intelony sotro. Asiako rano kely intelony sotro an. Dia maka tongolo lay anankiroa. Ampidiriko an. Ataoko ao. Dia saromako ny vilany an, avelako masaka mandritra ny dimy minitra. Dioviko ny latabatra satria hanao zavatra anankiray indray an. Dioviko ny latabatra. Voilà. Rehefa izay an, natoroko anareo teto ny fanaovana paty, fanaovana paty fraise. Tsy pâte à pizza an, Tsy pâte à pain an, fanaovana pâte fraise, ah fraîche. Lafarine antsasakilao no ataoko an, dia rano 250 grammes. Zay no nataoko tamin'iny. Dia vao nanao indray fa tsy averiko intsony an, zay no ataoko hoe manarama filtre fa tara nareo an. Dia angalako an paty eo amin'ny 80 grammes eo. Eo amin'ny 80 grammes eo no alaiko. Voilà. Alaiko ny rouleau dia asiako lafarinina kely ny latabatra, asiako lafarinina kely le paty an, dia tsindriko amin'ny paume de main ankoatran'izao. Asiako lafarinina kely ny rouleau-ko an, dia ataoko boribory amin'izay. Rehefa tsy hainao manao azy boribory an, andraso fa tsy ataoko boribory ity dia hitanareo hoe inona indray ny fika. Sao dia avy eo manko dia misy hoe be ah tsy efa tsy mety boribory mihitsy fa taille na na carré carré. Hum? Atoroko anareo indray ny fika. Ataovy boribory hatrany io lohako io fa ny ahy manko ny loha boribory be sola be. Efa nafanaiko ilay lapoaly matevina be io an. Asiako lafarinina kely dia avadiko indray. Asiako lafarinina kely indray koa mba tsy raikitra. Rehefa vita manify izy an, eo amin'ny deux millimètres eo an, dia. Inona izany no alaintsika? Last kely aloha. Alaintsika ny vilia. Rehefa tsy hainareo ny boribory azy, ataovy lasitra ny vilia. Didio ohatran'izao. Miala ny paty excédent, izany hoe mihoatra. Alaintsika ity, ataontsika anatin'ny lapoaly mafana. Virana kely ato tsika ato amin'le saosy an. Atao masaka tsara. Andramako kely ny sirany an. Hoe manao ahoana ny patiny. Hum. Ao tsara. An'zareo végétarien. Ty ty zao an, végétarien mihitsy. Ah, végétalien. Misy manko ny atao hoe végétalien, misy ny atao hoe végétarien. Végétalien ty an, tsy mihinana hena, tsy mihinana atody an, tsy mihinana ronono an, na fromage, fa mihinana fromage soja. Ka raha végétarien indray izy an, azonareo an, ampiana atody kapohana iray ty, Nasianareo dais de fromage, asianareo crème fraiche, mety daholo. Fa aty zany tena base an, tena hoe végétalien mihitsy. Rehefa mafana tsara ilay izy an, avadiko an, dioviko ny latabatra an. Hitantsika fa tsy ela mihitsy tsika manao sakafo an. Alaintsika ny lovia, Rafantsika tsara ny lovia aloha. Maka tsika ravin-tsalady anankiray. Alaintsika le paty an. Voilà, vonointsika ny afo an. Asorintsika ity an. Miala iny. Alaintsika ny salady an. Anaky roa. Dia alaintsika, vonointsika ny afo an. Alaintsika ilay saosy an. Rehefa izay dia afosintsika amin'izay ity an, maka antsy kely ohatra ohatran'izao ilay vodin'ilay oi ilay voan'ilay antsy an, wa miala dia ataontsika eo. Asiantsika décor amin'izay, asiantsika décor à l'indienne. Voilà. Vita ny sakafontsika tacos à l'indienne, végétarien, végétalien, tanteraka mihitsy an, végétarien koa. Dia manaraka mampiditra hatramin'ny farany an, alefaso ny sms, alefaso ny fanontaniana, alefaso izay recette tianareo hanontaniana, ho alefako eto an. Veloma tompoko, amin'ny manaraka indray.